Iara-mivavaka sika tompoko ry Jesosy Kristy tomponay io misaotra anao zahay fomenao ty fotoana ity azoanay miaino ny teninao mangataka aminao amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo zay rainay io mba handrano ny fananao masina azoanay miaino tsara sy makatoa ny teninao izay ampianarina eto dia mamindrafo aminay ka mamelany elokay amin'ny anaran'i Jesosy zoky ihany koa no angatanay ndreto sekolady maro reto mba ho sekolelady endry maontina ary miaino tsara ny teninao ahita fifaliana amin'ny fanarananao Jesosy voninahitra irery ihany no angatanay izany amen. Ry sekolelady malala dia faly miarahaba anareo rehetra indray izay manatrika izao fampianarana izao ary miarahaba ihany koa mahatratra ity isa-taona izay ankalazany ny toby lehibe ankaramalaza fanao isa-taona ity dia mirary soa ny fitahian'i Jesosy eo amintsika tsirairay avy ny anjara teny ianarantsika eto anio dia mifandray akaiky amin'ny fanevany ity fivoriam-be ny toby lehibe ankaramalaza amin'ity taona 2024 ity satria raha somary averina kely ny fanevany izao fivoriana izao dia arak'izay voasoratra ao amin'ny apokalipsy 3 ny 5 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy izay maharesy dia tafilamba fotsy tahaka ireo koa ary tsy hamono ny anarany eo amin'ny boky fiainana tokoa aho. Noho izany ny anjara izay anjarantsika sekolelady anio dia nampitondraina ny lohateny hoe sekolelahady manoatra noho ny mpandresy. Sekolelahady manoatra noho ny mpandresy. Izany moa dia nalaina tao amin'ny bokin'ny Romanina, epistilon'ny Romanina toko 9 dia 7 dia nge vakitsika kely izany.
Romanina toko 9 ny andiny 7 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy kanefa amin'izany rehetra zany dia manohatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiantsika. Amen. Sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy. Andenga versika indray ny lohateny anjaratsika ianarana eton'io miaraka mamerintsika. Sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy. Misaotra anareo ry sekoly alahady. Sekoly alahady manohatra noho ny mpandresy. Izany tokoa no hampianarana antsika eto. Zavatra telo no hampitasika amin'izany fampianarana izany. Ny voalohany dia ianarantsika ny amin'ny atao hoe inona moa no atao hoe sekoly alahady. Ny faharoa dia ho jeresika indray ny amin'ny ady atrehin'ny sekoly alahady. Ary fahatelo dia ho resasika amin'izay ny fandreseny sekoly alahady. Averiko indray zavatra telo no ianarantsika eto miainga avy amin'ny hoe sekoly alahady manohatra ny mpandresy voalaza teo. Ny voalohany dia ny amin'ny atao hoe sekoly alahady, ny faharoa dia ny ady atrehin'ny sekoly alahady, ary ny fahatelo dia ny fandreseny sekoly alahady. Zavatra firy hoe ny ianarantsika? Misaotra anareo. Zavatra telo no hampitaina amintsika amin'ny alalan'ny fampianarana eto. Dia miaraka tonontsika indray voalohany ny amin'ny atao hoe sekoly alahady, faharoa ny ady atrehin'ny sekoly alahady, ary fahatelo ny fandreseny sekoly alahady. Andeha ro zeresika tsirairay ireo zavatra ianarana ireo. Voalohany ny amin'ny atao hoe sekoly alahady, ny amin'ny atao hoe sekoly alahady. Ry sekoly alahady malala, te anontany anareo velona ve Jesosy sa maty? Misaotra anareo, velona izy. Ary any an-danitra ve izy sa any am-pasana? Any an-danitra. Any an-danitra sady eto koa izy fa sy any am-pasana? Eto koa izy manatrika antsika eto fa sy any am-pasana tsony izy fa efa nitsangana tamin'ny maty. Aiza zany Jesosy amin'izao fotoana izao hoe? Misaotra anareo, eto avoantsika Jesosy, eto avoantsika tokoa izy rankizy, miaraka amintsika izy amin'izao fotoana izao ry sekoly alahady malala. Rehefa nitsangana tamin'ny maty matsy Jesosy ry sekoly alahady dia nandidy ny mpianana izy ka nanao hoe komandehana ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy so amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ny fanahy masina, sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra ny diakonareo arak'izay voasoratra ao Mateo 7:20 ny andiny 7:20 ka hatramin'ny andiny 20. Ny firenena rehetra ry sekoly alahady malala no lazain'i Jesosy eto hoe hatao mpianatra. Hatao mpianatra i Jesosy ny firenena rehetra. Amin'izany dia mazava fa ny olombelona rehetra dia ny ankizy, ny tanora, ny olon-dehibe no hatao mpianatra i Jesosy. Iza siza hoe averisika miaraka ny ankizy, ny tanora ary ny olombelona rehetra, ny olon-dehibe zany io no hatao mpianatra i Jesosy. Ka dia mazava zany fa samy mandray anjara amin'ity fampianarana ity, na ny ankizy, na ny tanora, na ny olon-dehibe. Izany tokoa hampianarana ny didin'i Jesosy ny olona rehetra. Ny fitiavan'Andriamanitra izao ny tontolo izao ao amin'i Jesosy sy ny tokony hifankatiavantsika, izany no hampianarana amin'izany sekoly alahady izany. Ao na moa voalaza amin'izao na toko 7:5-12 arahasika rehetra mamerina ny anaran'i Jesosy fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Averinareo miaraka hoe fa toy izao ny tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay. Ao dia ataontsika senjeryndray ty zavatra anankiray manaraka ity ao amin'izao na toko 7:20 ny andiny 4:30 sy ny andiny 5:30. Jaona toko 7:20 andiny 4:30 sy ny andiny 5:30 dia hoy Jesosy, didy vaovao nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Eny aho ka tahaka ny nitiavako anareo no mba hifankatiavanareo kosa.
averisika miaraka aryzay amin'ny anaran'i Jesosy. Jaona toko 7:70 andiny 4:70 ka hatramin'ny 5:70 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy didy vaovao nomeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Eny aoka tahaka ny tiavako anareo mba hifankatiavanareo kosa. Amen. Amin'izany dia hitasika fa hampianarina ao amin'ny sekoly alahady dia ny ankizy, ny tanora, ny olon-dehibe ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra sy ny fifankatiavansika na ny fitiavanamana. Miorina amin'ny fahaveloman'i Jesosy ny fampianarana mikasika izany fitiavana hatao ato amin'ny sekoly alahady izany. Fampianarana velona ho an'ny olona rehetra izay ao amin'ny fiangonana nokendrena amin'izany. Ho an'ny fiangonana Luterana Malagasy manokana na ny FLM manokana dia tanterahana ao anatin'ny kilasy 5:10 ny fampianarana ny olona rehetra. Ao amin'ny kilasy 5:10 no ampianarina ny olona rehetra, izany hoe ny ankizy sy ny tanora ary ny olon-dehibe dia zarazaraina ao anatin'ny kilasy 5:10. Ireto avy ireo kilasy ireo: ny kilasy santatra, ny kilasy A1, ny kilasy A2, ny kilasy A3, ny kilasy B1, ny kilasy B2, ny kilasy B3, ny kilasy B4, ny kilasy D1, ny kilasy D2, ny kilasy E1, ny kilasy E2, ny kilasy F, ny kilasy olon-dehibe ary ny kilasy manokana. Ireo le kilasy 5:10 ampianaran'ny FLM ny olona rehetra izay voasiko azy ho zaza na ankizy sy tanora ary olon-dehibe. Ao averisika miaraka hoe ireo kilasy 5:10 ireo: santatra, A1, A2, A3, B1, B2, B3, B4, D1, D2, E1, E2, F ary ny olon-dehibe sy ny kilasy manokana. Ary efa tena tadidinareo izy izany, tena efa tadidinareo izany. Atsangana ny tanan'izay amin'ny kilasy A2 maro be ianareo, ary eo amin'ny kilasy D misy koa ianareo. Midika izany fa isika rehetra dia samy ao anatin'ny kilasy sahazatsika avy araka ny taonantsika ho ny fiangonana Luterana Malagasy. Olon-dehibe ary ny kilasy manokana ireo zany no farany lehibe indrindra amin'le kilasy izay atrehtsika, ary efa olona mahazo taona daholo moa ny amin'ireo ny ankamaroany. Tafiditra ao anatin'ireo kilasy rehetrarehetra ireo isika, ny olombelona rehetra izay ampianarina sekoly alahady. Io le taon'ny FLM hoe saloma. Fampianarina mikendry ny horenan'ny olona rehetra amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy izay tompo sy mpamonjy zao tontolo zao ka haretany ijoro vavolombelona amin'ny androm-piainany manontolo, izay no atolotra amin'ireo kilasy ireo. Mikendry ny hiorenan'ny olona amin'ny finoana an' Jesosy ary haharetany ijoro ho vavolombelona amin'ny androm-piainany manontolo, izany no ampianarina ao anatin'ireo kilasy 5:10 ireo. Zavatra tsy mora izany fa mafy sady sarotra satria hiatrehana sedra maro samihafa ary hiatrehana sy sedrana ady ihany koa. Koa ndeha ro jeresika hoe manao ahoana moa izany ady mafy hiatrehany sekoly alahady ao anatin'izany hoe fizoroana ho vavolombelon'i Jesosy Kristy noho ny finoana azy zay amin'ny androm-piainana manontolo. Izany no diransika faharoa eto diny hoe niady hatrehany sekoly alahady. Inona no ady hatrehany sekoly alahady? Izy aminareo moa rakizy no efa niady na nahita olona niady. Asangany ny tanan'izay efa niady na nahita olona miady. Efa samy nahita avokoa sika mba tsy lazany hoe efa samy niady ka itsika reto. Fa hono arankizy, mifaninona moa ny olona miady? Mifanolotra vatomamy ve? Mifanolotra zavatra tsara ve? Tsy izany. Fa mifamono na mifamely ka manao zay avoan'ny olona iadiana. Izay ihany no atao rehefa miady. Mifamono, mifamely, izay avoan'le olona iadiana no atao. Amin'izany dia ampiasaina ny tagnana, na ny tongotra, na ny fitaovana maro samihafa toy ny antsy, vato, hazo, inona koa?
efa maky lefina basy sy ny sisa marobe reny fitaovana ampiasainy reny rehefa miady ny olona rehefa miady de mampiasa an'ireny ilazany zany fa tsy mora ny atao hoe miady tsy mora ny atao hoe miady manana ady atrehana tokoa isika ry sekoly lahady mananinona hoe isika manana ady atrehana isika misaotra anareo manana ady na miatrika ady isika sekoly lahady lazay ny Paoly apôstôly rakizy fa ny fanahy rasy izay eny amin'ny rivotra na ny devoly no fahavalo iadiansika fanahy rasy eny amin'ny rivotra na ny devoly no fahavalo iadiantsika iza hoe ny iadiantsika misaotra anareo ny fanahy rasy eny amin'ny rivotra na ny devoly izany no iadiantsika fahavalo masiaka io raha Petera apôstôly no milaza azy amin'ny Petera voalohany toko 5:15 dia lazainy hoe ny fahavalonareo dia mandehandeha mierina mitady tahaka ny liona mierina mitady izay arapana tahaka ny liona mierina mitady izay arapana zany no ilazany Petera apôstôly ilay devoly fahavalontsika izay iadiantsika fahavalo tsy hita maso ny devoly rankizy ka tsy azo ampiasana ireo fitaovana voatanisa teo ambonin'ireo raha rivotra izy rivotra tsy ho azonao kapaina rivotra tsy ho azonao kapohana rivotra tsy ho azonao tifirina ka sarotra be ny iadiantsika amin'ny devoly mampiasa fomba sy fitaovana samy hafa anefa satana rankizy na ny devoly amelezany antsika ohatra ny fahoriana ny fahatrana ny fanenjehana ny mosary ny fitanjahana ny loza ny sabatra ny retina maro samy hafa eny hatramin'ny famonoana ho faty aza dia ampiasain'ny devoly zany amin'ny ady zay ataony amintsika ohatra raha jerentsika zao ny nahazo any Joba rankizy ao amin'ny bokin'ny Joba dia hitatsika fa tena nampahorian'ny devoly Joba ny antony dia zao ny hanasarany any Joba tamin'Andriamanitra tahaka an'izany koa raha jerentsika ny tantarany Adama sy Eva tao amin'ny famoronana dia niditra amin'ny fahotana izy ireo rehefa niaona tamin'ny menarana dia navily ny menarana ny tenin'Andriamanitra mba harany Adama sy Eva ka ialany tamin'Andriamanitra mpanao zao rehetrarehetra izao koa noho izany dia tena zavatra maro mihitsy no ampiasain'ny devoly mba hiadiany amintsika asa raha fantatrareo inona moa le aretina mandringana olona maro amin'izao fotoana zao inona hoe coronavirus na covid-19 io tokoa ilay aretina zay mandringana olona maro amin'izao fotoana zao ary fantatsika rakizy fa tena isan'ny fitaovana ampiasain'ny satana izany mba hiadiany amintsika mba handreseny antsika hitatsika fa mikatona ny fiangonantsika amin'izao na olona kely olona hatramin'ny 50 zany no sisa vela ho ao am-piangonana ao zany dia fa azo lazaina fa isan'ny ady ataon'ny satana handreseny antsika ny arety mandringana zay voalasantsika teo pesaka ny tsy afaka mianatra sekoly lahady tsy mandre torotenina fampianarana samy hafa intsony tsara ve zany rakizy tsy tsara zany rehefa tsy mivavaka sika na tsy mianatra sekoly lahady sika dia mampalahelo ery sika ary malahelo koa Jesosy zany anefa no fitaovana ataon'ny satana mba handreseny atsika kendreny devoly amin'ny ady ataony amintsika ry sekoly lahady malala ny hanarahasika ny sitrapony ka sy rahasika amin'ny Jesosy tsy handrenesantsika ny tenin'ny Jesosy fa izy aminareo moa ry sekoly lahady mbola mianatra sekoly lahady amin'izao mbola misy mianatra sekoly lahady ve amin'izao confinement zao na fioboana zao ohatra ny vitsy sisa mianatra satria nahoana matahotra n'ilay aretina ary izy aminareo reny mbola mitabataba rehefa ao am-piangonany raha sendra mahavavaka iny izy mbola mitabataba ohatra ny mbola misy mitabataba ihany tandremy rankizy fa tetika maro no ataony devoly amin'ny ady ataony amintsika ary ny fitabatabana am-piangonana ny tsy faharetina miaino ny tenin'Andriamanitra sy ny sisa reny dia ataony
mba handreseny atsika ary ampelany atsika tao am' Jesosy sy ny fivavahana zay raha sika ataony apostolo hoe ady tsara ny finoana ity ady atresika sekolela ty ady tsara ny finoana inona hoe nylazany Paoly apostolo azy miaraka avenitsika ady tsara amin'ny finoana miaino tsara kosonareo ady tsara ny finoana izany tokoa ry sekolelady namako no ady atresika satria nahoana ady amin'ilay satana mikendry andevina ny finoatsika Andriamanitra tenany anefa no miady ho antsika izy no miady ho antsika na izy no mampandresy atsika ohatra raha mizentsika zao amin'ny Exodus 4:10 ny 7:10 dia zao lazainy Jehovah Andriamanitra ao amin'ny alalan'ny Mosesy Jehova iady ho anareo fa ianareo kosa hangina Exodus 4:10 manao hoe minaran'i Jesosy Jehova iady ho anareo fa ianareo kosa hangina aversika miaraka hoe ny anaran'i Jesosy Exodus 4:10 manao hoe Jehova iady ho anareo fa ianareo kosa hangina koa toky lehibe ho antsika sekolelahady io teny io iza hoe ny miady ho antsika misaotra anareo Andriamanitra na Jesosy rankizy no miady ho antsika eo anatrehan'ny devoly izany no ananasika fanantenana fa sy maintsy sy andresy isika satria ilay Andriamanitra tompony hery sy ny fahefana mpanao zao rehetrarehetra zao izy no miady amin'ny devoly zay fahavalontsika ary dia manana tokosika fa sy maintsy sy andresy satria miaraka amin'ny Jesosy ilay mpandresy izany no idirasika amin'ny zavatra fahatelo teo inona moa ilay zavatra fahatelo ianaratsika araka ny lazantsika teo ny fandresen'ny sekolelahady misaotra anareo ny fandresen'ny sekolelahady zany ndray zao no jerentsika rankizy toko lehibe no omeny Jesosy ho antsika arak'izay voasoratra amin'izao na toko 5:17 hoe aty amin'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana nefa matokia izao efa naharesy izao tontolo zao any Jesosy ny fahefana rehetra ka tsy misy afaka handresy azy tsy misy afaka handresy zay mpanaradian'i Jesosy na iza mba hatsangany ny tanan'izay miaraka amin'i Jesosy aminareo reo ary to misy tsy miaraka amin'i Jesosy isika rehetra kosa rankizy ry sekolelahady malala isika rehetra ny samy tian'i Jesosy hiaraka aminy samy tiany hiaraka aminy isika satria ny fiarahantsika amin'i Jesosy no handresensika ny fahavalontsika dia ny satana izany noho izay nataon'i Jesosy ho antsika sy natolony ho antsika izany no handresensika ny tenany natolony mba ho faty handresena ny devoly amin'ny tsanganany tamaty ka hahatonga atsika ho mpandresy koa ary tsy izany ihany fa toloran'i Jesosy fiadiana isika fiadiana amin'ilay zavatra tsy hita maso dia ny devoly inona zany fiadiana zany voalohany amin'izany dia ny tenin'Andriamanitra io no herin'Andriamanitra ho famonjena atsika arak'izay voalaza amin'ny Romanina toko 1 ny 5:20 sy 7:20 herin'Andriamanitra lehibe atolony ho asika zany ary lazaina fa ny teny dia sady velona no mahery manao ana hoe ny teny sady velona no mahery hitantsika zany amin'ny Hebreo toko 4 ny 12:20 koa no zany ny fananasika ny tenin'Andriamanitra ry sekolelahady malala no mahatonga atsika andresy ka handray ny famonjena izay atolotry Jesosy ho antsika ny finoanan'i Jesosy ilay zanak'Andriamanitra velona izay avy amin'ny fitorenan'ny tenin'i Kristy no entsika sekolelahady mandresy izao tontolo zao sy ny asan'ny devoly zany hoe rehefa omena atsika ny teny ampianarina atsika amin'ny sekolelahady natoriana amintsika ka enoasika tsara dia omeny Jesosy ao anatsika ao ny finoana ary dia zany finoana zany io no entsika manamontsana ny herin'ny devoly ary ainatsika mandrakariva eo amin'i Jesosy hazavaina Tsipriana amin'ny Efesianina toko 5 4:10 ka hatramin'ny 5:20 ireo fitaovana izay omeny Jesosy ho antsika ireo inona moa izy ireo fisikinana ny fahamarinana sy hitafiana ny marina
fikiraroana ny fahavonona-panahy avy amin'ny filazantsara ka iazonana ny finoana ho ampinga, ny fandraisana ny famonjena ka ivavahana mandrakariva amin'ny faharetana. Ireo zany no azo mitinana io fitaovana zay omen'Andriamanitra atsika io, zay manana ho ivony ny tenin'Andriamanitra. Raha zay resika ny apokalipsy 7:10 sy ny 2:12 dia ny teny filazanany amin'ny Kristy sy ny rany, izany no andresetsika. Ilay mpiapangatsika dia Satana zany. Ny teny filazanany Kristy miverina amin'ny tenin'Andriamanitra ihany zany, sy ny rany, izany no andresetsika. Efa notsaraina ho resy raha teo moa rankizy eo anolohantsika sekoly alahady ny devoly. Ao amin'ny zaona 2:12 dia lazaina fa efa voatsara ho resy ilay devoly fahavalontsika. Mazava amin'ireo rehetra ireo fa manana ny lanja lehibe ny fianarana ny tenin'Andriamanitra sy ny fiainana amin'ny sakaramenta. Mba fantatrareo ve firy moa ny sakaramenta amin'ny fiangonantsika Loterana ary sekoly alahady? Firy hoe 2 marina zany, inona sy navy, sakaramentany batisa sy ny sakaramentany fanasany tompo. Mahay kosinareo a. Noho zany dia mampandresy antsika ny fandraisantsika ny fianarana ny tenin'Andriamanitra sy ny fanaovana batisa antsika ary ny fandraisana ny fanasany tompo ho an'izay efa vita confirmation. Mazava arak'izany fa rehefa mandre ny tenin'Andriamanitra isika dia mandresy. Rehefa vita batisa natao batisa ny olona dia mandresy. Rehefa vita confirmation ka mandray ny fanasany tompo ny tanora dia mandresy. Arak'izany rakizy dia tsarovy a fa resy zay rehetrarehetra tsy miaina na tsy mankatoa ny tenin'Andriamanitra. Resy zay olona tsy vita batisa ary resy zay tanora tsy mandray ny fanasany tompo. Mba tsangano ny tanany efa vita batisa, sika rehetra kosa efa vita batisa ary efa vita confirmation, efa maro ny vita. Dia tsarovy fa anoloran'i Jesosy fandresena ao antsika ny fanomezana n'ireny zavatra eny ka hankatoavantsika azy, hiainantsika azy eo amin'ny fiainantsika. Fantatsika tsara fa ny ankizy mitabataba na ny ankizy kamo mianatra sekoly alahady mandresy fereny ankizy ireny sa resy? Resy. Raha ankizy mitabataba ao am-piangonana ao am-pianarana, raha ankizy kamo mianatra sekoly alahady, ankizy mitabataba rehefa toriana ny tenin'Andriamanitra dia ankizy resy zany, fa tsy mpandresy. Atsangano ary ny tanan'izay ankizy resy mba tsisy kosa e. Sika rehetra ny samy miainy tsara ny tenin'Andriamanitra, sika rehetra ny samy mazoto mianatra sekoly alahady, satria ny sitrak'i Jesosy dia tsika hipetraka tsara rehefa ao am-piangonana miainy tsara ny tenin'Andriamanitra, mazoto mianatra sekoly alahady, mazoto mivavaka isam-potoana. Tsarovy ary fa antoky ny fandresensika ny Satana ny fiainoana tsara ny tenin'Andriamanitra arak'izay verimberina hatrany ary ilana faharetany zany. Ary eo ihany koa moa ny fanajana ny batisa mba amin'ny fanasany tompo eo amin'ny fiainantsika manontolo. Ko rehefa atao ny batisa dia omeny Jesosy fandresena zay olona atao batisa araka ny voalazantsika teo. Rehefa mandray ny fanasany tompo dia tolorana fandresena ny mpandraina ny fanasany tompo. Rehefa mianatra sekolahady dia tolorana fandresena ny mpianatra sekolahady rehetrarehetra. Noho zany dia tokony azoto amin'ireo rehetrarehetra ireo sika mba hiana-mandrakariva amin'ilay fandresena atolotry ny tompo atsika. Izay miaino tsara ny tenin'Andriamanitra ao am-piangonana ary ka mazoto mivavaka, mazoto manaraka tsara ny toriteny sy ny fampianarana soratra masina ataon'ny ray aman-dren'ny pastora, dia mahazo ilay fandresena lehibe atolotry Jesosy. Isak'izay mivavaka sika hoe dia mahazo inona? Mahazo fandresena. Isak'izay mianatra dia mahazo inona? Mahazo fandresena. Isak'izay mitabataba ve mahazo fandresena? Tsy mahazo fandresena isika raha mitabataba ao am-pianarana na ao am-piangonana. Tsy salasalana ary fa Andriamanitra mihitsy ny sekoly alahady malala no manolotra fandresena ho antsika. Izy no manolotra fandresena ho antsika. Ary mazava tsara moa fa ny fandresena tolony antsika dia
fandresena sy ny eto am'ty tany ity ihany fa ny maharitra mandrakizay koa fandresena raisina avy am'izay natolotr'andriamanitra ao atsika ao am' Jesosy Kristy zany fa sy hoe vokatry ny ezaka na ny asa zay ataosika izy hoe ny manolotra fandresena ao atsika Jesosy na Andriamanitra izy rery ihany no manolotra fandresena ao atsika no zany tokony isaotra an'Andriamanitra ve tsika sa tsy isaotra azy tokony isaotra azy tokoa tsika satria apetra no toy ny mpandresa ady tsika na dia mbola miatrika ady aza eto anivon'ity zao tontolo zao ty tsy niloka eto am'izao tontolo zao zany no izay mora levina io ny raisitsika mpandresy avy am' Jesosy fa ny satry boninahitra fiainana koa izay tsy mety levina fa maharitra mandrakizay zany hoe toloran' Jesosy fandresena sika amin'ny ady eto am'ty tany ity ary toloran' Jesosy fandresena koa sika azotsika mandova ny lanitra izay lova ho an'mino rehetra izany no antony vavahantsika izany no antony aretatsika amin'ny fianarana sekoly alahady mba hiainantsika mandrakariva amin'ny mahampandresy atsika ao amin'ny Jesosy araka ny apokalipsy 4:7 dia tombontsoa sy lova sarobidy maro no atolotr'Andriamanitra atsika sekoly alahady mpandresy fa tsy mba hoe zavatra kely takany hoe miady baolina kitra dia kopy anankiray no azo ao fa nasika zavatra maro reto no sationany am'izany fihinanana ny avy amin'ny azonaina zay eo amin'ny paradisan'Andriamanitra hitantsika amin'ny apokalipsy 2:7 zany tsy mba hosombany fahafatesana faharoa na sy overy ny sekoly alahady mpandresy apokalipsy 2:2 zany homena ny mana miafina sy ny vaty fotsy izay tsy fantatr'olona afa-tsy isika zay mandray asiana isika sekoly alahady mpandresy apokalipsy 2:2 homena fahefana amin'ny zentilisa sy ny kitana fitarika andro isika mpandresy 2:27 amin'ny apokalipsy ary tsy zany ihany faraka ny fanevany ity isataona ity dia hitafy lamba fotsy ary tsy hovonoina eo amin'ny boky ny fiainana ny anaratsika sekoly alahady mpandresy izany manapory foana fa isika sekoly alahady mpandresy dia tena apetraka ho toy ny andry mihitsiny eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ka sy hiala eo tsonysika fa hosoroatana amintsika ny anaran'Andriamanitra sy ny tanànan'Andriamanitra dia Jerosalema vaovao hitantsika amin'ny apokalipsy 3 zany ny 12 ary ny amarana anazy dia zao avela hiara-mipetraka am' Jesosy ambonin'ny seza fiandrianana isika tsara veraka izy miara-mipetraka am' Jesosy amin'ny seza fiandrianana tena tsara zany tokoa isika sekolady rehetra mpandresy dia hiara-mipetraka am' Jesosy eo amin'ny tanakavanany ray ireo rehetra ireo ary milazana fa isika sekoly alahady maharitra amin'ny tenin'Andriamanitra dia tena mpianatra i Jesosy tokoa isika ka Andriamanitra no manolotra ny fiadanana ho ansika Andriamanitra no manome ny fandresena ho ansika sy ny amin'ny eto tany ihany fa ny any an-danitra koa ary zay filazana fa Andriamanitra izay ny lohalaharana amin'ny fampandresena antsika fa sy vokatry ny herintsika na izay ataosika io no ilazana amin'ny andiny soratra masina anjara antsika eto ny hoe mihoatra noho ny mpandresy sika satria ilay tompo ny hery sy ny fahefana any an-danitra sy tetany ka hatrany any ambanin'ny tany azy araka ny Filipianina 2:2 ny 9:7 io no miady mba hananasika zany fandresena ambony indrindra izany eto ampamarana ry sekoly alahady malala dia tsara pahaserovina asika fa sarobidy am' Jesosy isika sekoly alahady sarobidy aminy isika ato nanomezina asika atao amin'ny fampianarana sekoly alahady ny teniny ny batisa ny fanasany tompo mba haretasika mivavaka ka ho velona ao am' Jesosy mandrakariva manana ady amin'ny devoly anefa isika ka mila miorina hatrany amin'ny finoanan'i Jesosy zokisika izany no atiny nanomezan'Andriamanitra asika ny fanahy mahery dia ny fanahy masina mba haretasika ao amin'izany tenin'Andriamanitra zany ka hitoeransika ao am' Jesosy tsy maintsy mandresy na mpandresy anefa isika sekoly alahady ary araka ny anjara asika dia manoatra noho ny mpandresy aza isika satria nahoana miady ho asika mandrakariva ao kavanany ray Jesosy miady ka mandresy ny devoly
mba hananasika zany fandresena sarobidi zany koa tomoera tsara sy miorena tsara ao am' Jesosy risako lehilahy namako fa manohatra noho ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tiansika dia Jesosy Kristy tompo koa rehefa tamana ao aminy sika rehefa mazoto miaino ny teniny sika rehefa mazoto mivavaka isika amin'ny fiainantsika manontolo dia ho tanteraka amintsika ny teny anjarasika eto manao hoe sekolealahady manohatra noho ny mpandresy ary vonina hatr'Andriamanitra rery any ny fiainantsika manontolo aoka hivavaka isika misaotranao zay ry Jesosy zokonay eo fa nomenao ho anay ny teninao misaotra fa tena tianay ianao Jesosy ka na dia miatrika ady amin'ny devoly aza izahay dia ianao no miady ho anay manolotra ny fiediana maro samihafa amin'ny teninao sy ny sakarametanao hampandresenao anay ka dia hanananay ny fihoarana lavitra amin'izany fandreseny zany dia sy ny eto an-tany ihany no mahampandresanay fa ho isan'ny vahoaky ny lanitra mandova ny satroboninahitra koa zahay dia ho voninahitry ny anarinao no ngoatanay zany ary fiadana sy fitenao fiarovanao anay sekolahady rehetra manerina izao tontolo izao amin'ny anaran'i Jesosy zoky amen. Mivavaka isika rehetra Andriamanitra raisy zanaka ary fanay masina be fahasoavana indrindra izay mihaino anay mandrakariva na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana izay andrenesanay koa ny feonao amin'ny alalan'izao toroteny toby lehibe ankaramalaza izao misaotranao zay Andriamanitra
na dia mandalo fotoana sarotra aza ny eto amin'ity zao tontolo zao nenanay ity zay andalovany valanaretina mandringana tokoa kanefa matoky manana anao zahay araka ny teninao hoe indro zao momba nareo mandrakariva ambara fahatonga ny fahataperany tontolo zao ity koa misy toriteny zay atao ao anatiny zao fahatsiarovana fankalazana ny toby lehibe Ankaramalaza zao na dia atao amin'ny alalan'ny fandrembesapeo sy fahita lavitra ihany aza dia matoky zahay fa ny teninao dia tahaka ny sabatra roa lela ka manindro na hatramin'ny fosiny foa aoka mba hahay hihaino sy handray izany teninao zany zay le manitro amen. Tsy hainay ny hangina ka tsy hisaotra n'Andriamanitra amin'izao fotoana tombonandro omeny antsika izao ry havana zay mbola ahafahantsika midera azy sy mandreny ny teniny amin'izao fahatsiarovana ny isan-keritaona toby lehibe Ankaramalaza izao na dia ao anatin'ny fotoana sarotra aza isika dia fifaliana ho anay mandrakariva ny miarahavantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy manara-davitra ny isan-keritaona ny toby lehibe Ankaramalaza hiroso isika ry havana amin'ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika amin'izao fotoana izao dia ho hitantsika ao amin'ny Apokalipsy 5 ny andininy voalohany hatramin'ny andininy 7 ka izany dia toriteny 420 toy izao ary nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy ary hitako fa indro nisy boky voasoratra tao anaty sy teo ivohony voapetaka mafy tamin'ny tombo-kase 7 teo an-tanany ankavanan'ilay nipetraka teo ambonin'ny seza fiandrianana ary hitako fa indro nisy anjely mahery niantso tamin'ny feo mafy hoe iza ny mendrika hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny ary tsy nisy tany an-danitra na tety an-tany na tany ambanin'ny tany na hasokatra ny boky na nahajery azy ary nitomany mafy aho satria tsy nisy hita mendrika hanokatra ny boky na hijery azy ary ny anankiray tamin'ny loholona nanao tamiko hoe aza mitomany indro niliona avy amin'ny firenen'i Joda dia nisolofon'i Davida no efa naharesy ka hanokatra ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny 7 ary hitako fa indro teo afovoan'ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina 4 ary teo afovoan'ny loholona dia nisy zanak'ondry nitsangana tahaka nefa voavono na natandroka 7 sy maso 7 dia ny fanahy 7 n'Andriamanitra nirahina hankany amin'ny tany rehetra ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanany ankavanan'ilay nipetraka teo ambony seza fiandrianana ary efa nandray ny boky izy ny zava-mananaina 4 sy ny loholona 420 dia ny ankohoka teo anatrehany zanak'ondry sady samy manana ny lokanga sy lovia volamena feno ditikazo manitra izy dia vavaka ataony olona masina izany ary mihira firam-baovao izy ka nanao hoe hianao no miendrika haka ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny fa voavono hianao ary ny rahanao no nanavotanao ho an'Andriamanitra olona avy tamin'ny foko-pirenena rehetra sy ny samihafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra ary efa nataonao fanjakana sy ny mpisolona ho an'Andriamanitra ireo ary manjaka ambonin'ny tany izy ary nahita aho sady nandre feon'ny anjely maro manodidina ny seza fiandrianana sy ny zava-mananaina ary ny loholona ary ny isany dia alinalina sy arivoarivo nanao tamin'ny feo mahery hoe ny zanak'ondry zay novonoina dia mendrika handray ny hery sy arena sy fahendrena sy faherezana sy haja sy voninahitra ary saotra ary zao zavatra rehetra zao na izay ny an-danitra na izay ty ambonin'ny tany sy any ambonin'ny tany na izay any an-dranomasina mba amin'izay rehetra ao anatiny dia reko samy nanao hoe ho an'ilay nipetraka ao ambonin'ny seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry ene ny saotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay ary ny zava-mananaina 4 nanao hoe amen ary ny loholona dia ny ankohoka ka ny vavaka ray masina o manamasinanay amin'ny fahamarinanao ny teninao ny fahamarinana amen. Ry fiangonana malala ho aminareo mandrakarivany ny fahasoavana sy ny fiadanana
avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Efa natolotry ireo ray aman-dreny antsika teo aloha ny tontolo nanoratana sy nahazahoana an'ity boky ity, koa dia hidirantsika avy hatrany ny hevitra fonosiny perikopa ity ry havana. Ity toko fahadimy ity no mirakitra ny fahitana voalohany ho any poniny lanitra. Raha zohina ny fizotra ny tantara dia zao: ao amin'ireo toko telo voalohany manko dia teny ho any fiangonana fito no aroson'ny jaona, zany hoe filazana zava-nisy sy fananarana ary famporosiana ho an'ireo fiangonana fito ao Asiminora. Ny toko faefatra kosa dia anambarany ny tontolon'ny lanitra dia ny hoavy. Ka manomboka eto amin'ity toko fahadimy ity no anambarany ny fahitany izay nataony ho an'ny olona rehetra. Ny mampiavaka ity toko fahadimy ity ry havana dia izy nanolotra mivantana ny Jesosy amin'ny maha-Mesia azy, ka fitiany jaona amin'ny tantara famonjena mesianika izay nataony. Dia tohizany amin'ilay fahitana ny tranga hatrizay. Inona moa no ivo ny famonjena mesianika izany? Tsy inona izany, tsy akory fa ny fandresena ny fahafatesana ka anolorana fiainana mandrakizay ho an'izay mandray azy sy vita fihavanana amin'Andriamanitra. Eo ampanombohana jaona ry havana dia mitantara ny fahitana ilay boky anankiray izay voapetaka mafy tamin'ny tomboka fito. Teo an-tanan-kavanany mipetraka teo ambony seza fiandrianana izay tsy iza fa Jehovah-Andriamanitra izany. Andininy voalohany mahitatsika an'izany tenin'Andriamanitra izany. Tsy nisy afaka namoa nefa io boky io hatrizay araka ny andininy faharoa sy ny fahadimy zay voalaza eto, ary voalaza fa nalahelo ijaona ka nitomany. Io dia manambara zavatra tsy ho vitan'olombelona velively na zavaboary aveza, eny fa na dia ny anjely azy, tsy hafa tsy haha efa izany. Eo no hita amin'ny endrika allegorika le tantara mesianika zay hitatsika eto. Iza no hamoha io boky mihidy fatratra sy vita tombokasia io? Iza no hamahazy hahafahana manonona zay voasoratra ao? Ireo fanontaniana ireo ry havana dia mitovy lanja amin'ny fanontaniana hoe iza no handresy ny fahafatesana ka hamoha ny fiainana ho an'ny taranak'olombelona? Raha tsy resy tokoa manko ny fahafatesana dia tsy hisy ny fiainana mandrakizay. Eo indrindra no nitondroiny fa Jesosy no hamoha izany. Izy no ilay liona avy amin'ny firenena Joda dia ny solofon'i Davida izay ambarany andininy fahadimy. Sanatria tsy fanoharana amin'ny mahabibiny liona no hitarafana ny Mesia eto ry havana, fa ny fananany hery sy fahakingana amin'ny fandresena ny fahavalo. Izany no mbola nanindriana eto hoe izy no efa naharesy ka hanokatra ny boky sy hamaha ny tomboka fito. Fa ny kepinoana tsy azo zongozonina io atolotry ny jaona io, satria atolony amin'ny fampiasana voambolana apokaliptika sy eskatolojika ny maha-Andriamanitra an'i Jesosy. Voalohany, nahavitany tsy vitany olona Jesosy. Faharoa, nandresy ny fahafatesana izy. Ity dia mitovy lanja amin'ny filazana hoe nidina tany amin'ny fiaina tsy hita Jesosy, matika naleviny, nitsangana tamin'ny andro fahatelo. Fahatelo, ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanan-kavanan'ilay nipetraka teo amin'ny seza fiandrianana. Mazava ho azy ry havana fa amin'ny alalan'izany ilazana fa tsy nijanona olo tao ampasana Jesosy, fa niakatra ny an-danitra ary niverina indray tamin'ny fitoerany dia ao an-kavanan'Andriamanitra raitsitoha. Ary ny fahaefatra farany ambarany telo ny fahamasinan'i Jesosy Kristy amin'izao perikopa ananantsika izao. Amin'ny alalan'ny filazana intelo misesy tokoa manko ny isa fito. Dia ilay zanak'ondry nitsangany tahaka nefa voavono, nanatandroka fito sy maso fito, dia ny fanahy fito n'Andriamanitra nirahina hankany amin'ny tany rehetra. Tsindriana tsara eto ny hoe tahaka nefa voavono, satria nuk asaina vonoina tanteraka izy.
ary maty tokoa izy saingy tsy nahatana azy zany fahafatesany zany vokany de zao ny ankohoka ao natreany zava-mananaina rehetra sy ny voahary manontolo sary teny ihany ny hoe zava-mananaina efatra sy ny loholona efatra ambiny 20 de ny ankohoka teo natreany zanak'ondry fa ny isa efatra ny havana araka izay efa natsidika tamitsika dia manondro ny voahary manontolo ka ao anatin'izany ny olona sy ny tany izay nanalana azy ny 20 kosa ry havana dia manombo ny vahoakan'Andriamanitra ka ny fiverenany indroa ho lasa 420 eto dia marika ny fampiatiana na inclusion zany hoe tsy ny Israely ara-pirazanana ihany fa miampy ny Israely vaovao koa de zay rehetra nandray an Jesosy na inona ny firazanany na avy aiza ny fiaviany na inona ny lokon'ny fiodirany na inona ny saranga misy azy eo anivon'ny fiarahamonina manomboka eo amin'io 19 ry havana ka hatramin'ny 14 farany no ahitantsika ny atao hoe doxologie messianika zany hoe ny fiderana sy ny fanandratana ny Mesia raha dinina tokoa moa io 15 inona no mba ifandraisantsika lokanga sy lovia mety misy ihany ny sangisangy hoe samy azo atao zava-maneno fa izao kosa ny lokanga dia mariky ny fiderana ary ny kapoka sy lovia kosa dia mariky ny fisaorana ka ny fampiasana ireo fitaovana roa ireo ao amin'ny tontolon'ny lanitra dia anambarana ny mino fa fiderana sy fisaorana ny Mesia no mameno ny fiainana mandrakizay ary satria efa tsy hisy ny fisoronana intsony any an-danitra dia tsy mitombona ny handraisantsika arabaky teny ny fampiasana ny ditikazo manitra fa ny tiana ho lazaina eo dia ny hoe vavaka sy fiderana ary fisaorana na tononona io na ankira io na solompanatitra atao fa tsy hisy intsony ny fisoronana ho ambety teny ao anatin'izany fiderana sy fisaorana zany ry havana ny asa fanavotana izay nataon'ny Mesia izay anolorana modely araka ny 15 manao hoe hianao no mendrika haka ny boky sy hamaha ny tombo-kaseny fa voavono hianao ary ny rahanao nanavotana ho an'Andriamanitra olona avy tamin'ny foko-pirenena rehetra sy samy hafa fiteny sy ny olona ary ny firenena rehetra isan'izany izaho sy hianao izay mihaino izao tenin'Andriamanitra izao ka tsy ny olona ihany no hanao izany fiderana izany sy ny fisaorana izany fa nareo anjely koa aza araka ny 10 ka hatramin'ny 20 dia manao izany fisaorana sy fiderana any an-danitra izany endre tokoa moa ny fitiavan'i Jesosy antsika inona moa no tombony ho azy tamin'ny nahatongavany hoe ty an-tany ka hijaly inona ny tombony ho azy amin'ny fandaozany lapa sy ny voninahitra ka nanekeny ho faty tsy ho azy velively ny tombony satria izy efa nanana ny zavatra rehetra fa ho ahy sy ho anao no nahatonga izany rehetra zany ka isika no asaina hiantso feo mahery hanao hoe ny zanak'ondry izay novonoina dia mendrika handray hery sy arena sy fahendrena sy faherezana sy haja sy voninahitra ary ny saotra amin'ny 12 ka tsapanao tokoa ve ny hasarobidiny zany famonjeny Jesosy zany raha fantatrao ny halehiben zany fitiavan'i Jesosy anao zany dia ho feno vavaka sy fisaorana sy fiderana ny fonao manontolo ary atomboho eto an-tany zany ka mbola hitohy hatrany an-danitra ity moa dia asakasaky zay tsy mazoto mihira zay pastora aloha dia mankasitraka fa misy ny kristianina ary mahita ary mahatsikaritra fa misy ny kristianina tsy mazoto mihira ao am-piangonana ary amandeha ny hira atao fiderana am-piangonana dia mangina ihany kanefa dia mamporisika atsika kristianina amin'ny alalany zao tenin'Andriamanitra izao mba hatsiaro fiderana noho zany famonjena lehibe manomboka eto amin'ity fiainany ity ka hatrany an-danitra fa nahoana tsy manakambara ve ianao ao anatin'ny soa rehetra vitan'i Jesosy taminao na dia ny fahitanany amin'ny hoavy aza dia ity tantarainy jaona ity ry havana dia efa nanolotra sahady ny tokony ho fiainantsika ny mino ary mazotoa mideraka misao razy ny
famarana ny jaona ny fahitana ry havana malala ao amin'ny tompo dia ny fanambarana fa ny famonjena vitan'i Jesosy dia tsy mba ho an'ilay olombelona ihany fa ho an'ny voahary manontolo fa fantatsika hoy Paoly ao amin'ny Romanina toko 9 ny 12 ka hatramin'ny 13 fa izao zavatra ary rehetra zao dia miara misento sy miara marary toy izay efa hiteraka mandraka ankehitriny samy ao am-piandrasana ny fahatanterahany zavatra rehetra. Iza moa ny tsy hiaiky fa miara marary tokoa isika, iza moa ny tsy alahelo amin'izao fikatonan'ny fiangonana zao, iza ny tsy hontsa raha nay reny vaovao ratsy ny fanelisesy nahazo antsika Efelemo reny ireo ray aman-dreny be izay niala tamin'izao fiainana zao, miara misento sy miara marary tokoa isika. Nefa aoka tsy hitanondrika isika ry havana, tsy hokivy, tsy hamoy fo, tsy handao ny fanantenany fa Jesosy Kristy dia efa naharesy ny aretina rehetra ary hatramin'ny fahafatesana mety misy amintsika mahatsiaro menatra rehefa isoiny gentilisa hoe aiza zay Andriamanitrareo, aiza zay Jesosynareo zao, aiza le Jesosy tomponareo tsy miaro anareo amin'ity coronavirus ity, dia mijoroa ry havana ka lazao fa velona Jesosy Kristy tompontsika ary velona ny mpamonjy atsika. Ary tsy ty tany ity no hitoerana mandrakizay fandalovany ty tany ity araka ny teny ihany hoe raha am'izao fiainany zao ihany no anantenantsika ny Kristy dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Ary Jesosy koa amin'ny Jona 4:10 dia efa nanam-panantena fa andeha aho hanamboatra fitoerana ho anareo zay misy ahy no misy anareo koa. Na ny kristiana na tsia rehefa atao hoe olombelona dia mandalo zany varavarana ivoahana izany. Jesosy kosa dia efa nanomana fitoerana tsara lavitra moatra noho ny arivo amin'ity tany fandalovana ity, ka amin'ny fotoany ho any hatanterahany zavatra rehetra fa tsy araka ny sitrapon'olombelona koa dia am-piandrasana ny parosia isika ilay andro sy ora hiverenan'ny tompo indray. Mandra-pahatongan'izany isika dia sedrainy eto an-tany araka izay hitatsika eo amin'ireo boky apokalipty ao amin'ny filazantsara. Maro ny zavatra ho sedraitsika, hisy ny mosary, hisy ny ady an-trano, hisy ny firenena mamely firenena, hisy ny arety mandringa ary ampahafantarin'i Jesosy atsika fa isy koa ny fanenjehana mafy manjo ny kristianina. Zany rehetra zany ry havana dia ho sedraitsika miandoha amin'ny fahataperan'izao tontolo zao ary ampahafantarin'i Jesosy atsika fandalovany zao fiainana zao. Ka ny voary manontolo dia miara misento sy miara marary miandry izany. Faritany jaona nefa amin'ny antsipiriany kokoa izany tenin'ny Paoly izany ao amin'ny fahitana natolotra azy ka hoy izy, ary zao zavatra rehetra zao na izay an-danitra na ety ambonin'ny tany sy any ambanin'ny tany na izay any an-dranomasina mba amin'izay rehetra anatiny dia reko samy nanao hoe ho an'ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'olona neny saotra sy ny haja sy ny voninahitra ary ny fanjakana mandrakizay dia voninahitra ny eo an'Andriamanitra ray zanaka ary fanamasina zay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay raiso ny fitahiana. Ko aminareo rehetra neny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanamasina. Amen. Sa
Sarupinitia fuzanitidina, famuzena uanisalmate. Rahalanpanatulisanaka, itu amitelina, sabatinitu anuhelahan, ilai maksiatisa. Jika aku percaya, Sarupinitia fuzanitidina, famuzena uanisalmate. Fifaliana ikutitamusai, ibaidulitamina, avini mansune fakusalai, autocuritavana. Jika aku percaya, fana uvenabe. Sarupinitia fuzanitidina, famuzena uanisalmate. Jesusio papiana jai, paminai litelina, pamisakai pakakai salai, akatunitidina. Jika aku percaya, Sarupinitia fuzanitidina, famuzena uanisalmate.